Toy izao indray ny mety ho toetry ny andro eny an-dranomasina ny alatsinainy 31 jolay amin'ny 6 ora maraina hatramin'ny talata 1 aogositra 2023 amin'ny 6 ora maraina. Tombanana hikorotana ny toetry ny andro eny an-dranomasina ho an'ny morontsiraka afovoany andrefana, atsimo andrefana, atsimo ary atsimo atsinanan'ny Nosy noho ny alon-drano avy any atsimo manomboka amin'ny talata 1 aogositra 2023 ny tolakandro hatramin'ny zoma 4 aogositra 2023. Entanina foana ny rehetra mba hanaraka ny toromarika omen'ny manampahefana eny ifotony hisorohana ny loza mety hiseho. Manodidina eo amin'ny 2 metatra sasany hatramin'ny 4 metatra ny haavon'ny onja, mety hanainga hatramin'ny 4 metatra sasany mihitsy aza izany indraindray. Ho an'ny toetry ny andro, morontsiraka atsinanana, eo amin'ny tanjona Bobaomby hatrany amin'ny tanjona Angotsy. Anorana malefaka, ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 28 hatramin'ny 45 kilometatra isan'ora. Hanonja be ny ranomasina, hahery indraindray. Haavon'ny onja manodidina eo amin'ny 2,2 metatra. Hanainga hatramin'ny 2,8 metatra rehefa manakaiky ny tanjona Bobaomby. Hisy alon-drano avy atsimo atsinanana. Tanjona Angotsy hatrany Mahanoro. Anorana mahalana any avalatr'i Toamasina. Ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Hanonja be ny ranomasina, avy ny onja iray metatra sasany hatramin'ny 2,2 metatra. Mahanoro hatrany Taolagnaro. Andrahona mitsitokotoko na hibaliaka ny masoandro. Ho avy avaratra atsinanana na avaratra ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Hahatratra 37 hatramin'ny 45 kilometatra isan'ora any atsimon'i Vangaindrano. Hanonja be ny ranomasina, haavo ny onja manodidina ny iray metatra sasany, hanainga hatramin'ny 2 hatramin'ny 2 metatra sasany any atsimon'i Vangaindrano. Taolagnaro hatrany amin'ny tanjona Vohimena. Hibaliaka amin'ny masoandro, ho avy avaratra somary avaratra atsinanana ny rivotra manakaiky an'i Taolagnaro, ka ho 28 hatramin'ny 45 kilometatra isan'ora. Ho avy atsimo atsinanana izany any Ankafa, ka eo amin'ny 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Hanonja be ny ranomasina, haavo ny onja 1,8 hatramin'ny 2 metatra sasany. Hisy alon-drano avy atsimo andrefana. Ho an'ny morontsiraka andrefana, tanjona Vohimena hatrany amin'ny tanjona Ankaboa. Hibaliaka amin'ny masoandro, ho avy atsimo ny rivotra ka ho 19 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Hanonja be ny ranomasina, haavo ny onja iray metatra sasany hatramin'ny 2 metatra. Tanjona Ankaboa hatrany amin'ny tanjona Vilanandro. Hibaliaka amin'ny masoandro, ho avy atsimo ny rivotra ka ho 19 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Hahatratra 37 kilometatra isan'ora indraindray. Ho tonona hadimy mpanonja ny ranomasina, haavo ny onja 4,3 hatramin'ny 1,2 metatra. Hanonja be rehefa manakaiky ny tanjona Ankaboa ka ho iray metatra sasany. Tanjona Vilanandro hatrany Analalava. Hibaliaka amin'ny masoandro, ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra amin'ny alina sy ny vao maraina ka ho 19 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. Ho avy andrefana na avaratra andrefana kosa ny tolakandro ka manodidina eo amin'ny 19 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Ho toy ny ranomasina, avy ny onja ho latsaky ny atsasa-metatra. Analalava hatrany amin'ny tanjona Bobaomby. Andrahona vitsy na hibaliaka amin'ny masoandro, ho avy atsimo atsinanana ny rivotra manakaiky an' Analalava sy ny tanjona Bobaomby ka ho 28 hatramin'ny 45 kilometatra isan'ora. Hiovaova kosa any an-kafa ka eo amin'ny 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Ho toy ny ranomasina, avy ny onja ho latsaky ny atsasa-metatra. Mety hadino mpanonja na hanonja be rehefa manakaiky ny tendrony avaratra ka ho iray hatramin'ny 2 metatra ny haavon'ny onja.